Eny ary miarabantsika menakavindray tafahoana ao anatin'ity fandarana mandritra ny atsasakadiny eo iarahana reo menakavy sy izay avy ao amin'ny fikambanana rehefa biblika izao. Efa volana maromaro no nirantsika menakavy teto zay ary mino zay fa mitondra soa sy fivoarana sy fiovana eo amin'ny fomba fijerevana ny baiboly voalohany ary ny fomba fieritseretana ny amin'izay fifandraisana amin'ilay nariny lanitra sy ny tany faharoa. Faly zay mandroso indray eo amin'ny tokantranonao amin'ny alalan'ny zao fandaran'izao ary mirary hatrany ny itombonareo fahalalana ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo avaly Nazareta na Isoa hotsika izany. Ny fandarana narahantsika farany teo de nizahantsika namelabelarana ratsoratra masina ny hamaritany boky faharoa na ny testamenta vaovao ny teny mahazatra antsika ny antsoina hoe fitahina. Nizahantsika nalana araka ny soratra masina ny fomba fijery ny amin'ny fiatseretan'ny olona antsoina hoe raha olona voata zany de tsy maintsy olona na manambola ho itsika teo aloha na mana-karena ary dia mikely aina amina tontolo be dia be ny olona amin'izao vanim-potoana izao itsika tamin'ny fandarana teo anoloana noho ny fitadiavana vola ama-karena. Nisy fijoroana vavolombelona kely nasehonay teo amin'ny fandarana teo anoloana teo ny amin'ny hoe tsy voatery manambola fa afaka manao zavatra ao an'Andriamanitra raha zay tokoa ny tanjony sy ny hoe tsy voatery manao ampahafolo-karena zay vao afaka mamiarena antsika Andriamanitra. Teo amin'ny fandarana talohany teo zay ny fanohy tamin'ny fandarana teo anoloana satria any amin'ny fandarana fahatelo amby folo any izao iarahantsika izao raha nanaraka hatramin'ny voalohany na tsika menakavy zany. Teny amin'ny fandarana faraiky amby folo tany de naseho anay mazava tsara teto fa be dia be ny olona nitahin'Andriamanitra ao amin'ny boky voalohany na testamenta taloha isika tsy nanao kabala, tsy nanao ampahafolo-karena, tsy nanao sikidy, fa nijoro tamin'ny fatahorana n'ilay nariny lanitra sy ny tany dia nahazo fitahina. Ka diso izany tsika tamin'ny fandarana teo anoloana ny fieritseretana manao hazakazaka na amina fitadiavana vola na amin'ny fitadiavana arena amina fanao tahaka an'izay nataon'ny razantsika tany aloha zany tany amin'ny tontolo hebraika nampiasan'ny kabala, aty amin'ny tontolo taty Madagasikara mampiasa ny sikidy, amin'ny tontolo firenena hafa mampiasa n'ilay antsoiny zareo hoe krikry. Ny bokyny oabolana toko fahafolo izay nijerevantsika teo amin'ny fandarana teo anoloana de nanehoantsika miariary sy mazava tsara fa ny loharano ny fitahina dia avy amin'Andriamanitra na ary lanitra sy ny tany. Tika teny protestanta zay nivakitsika teto teo amin'ny andininy fa 2020 dia nampafantatra antsika hoe ny fitahiny Jehovah mampanakarena ary tsy azony fisasara na ampiana izany. Ny fampianarana natoro-teny nataon'ny apôstôly Paoly tany amin'ny renivohitry ny tany Grika tao amin'ny asan'ny apôstôly toko fa 17. Rehefa namaky ny andininy fa 520 isika de nanehoantsika miariary fa ny tany rehetra, ny vazatany samihafa, ny olombelona tsiraray avy dia efa nasiana Andriamanitra fetra tsy azo ioarana. Ka hoy ny fampianarana antsika teo anoloana ny hoe nanao inona isika. Rehefa Andriamanitra mametraka ny fetra de tsy afaka mihoatra ny fetra izay tian'Andriamanitra ipetrahantsika isika. Ary na tsy hanao inona koa isika, rehefa Andriamanitra ny mametraka ny fetra hoe atreto ny tsy maintsy atongavana sy tiany hotratrarina de tsy maintsy tonga amin'izany tanjona tian'ilay nariny lanitra sy ny tany atongavana izany ianao. Ohatra tsotra no niraisintsika ny amin'ny hoe raha fananakarena no mira fatahorana an'Andriamanitra sy fanaovana ny sitrapon'ilay nariny lanitra sy ny tany dia hotsika tamin'izany fanambarana zany hoe tsotra angamba ny zavatra azo resana satria ny firenena sinoa izay sady tsy mampiasa baboly isika tsy mampiasa korano izay fivavahana anankiroa mino ny fisian'ilay nariny lanitra sy ny tany kanefa io firenena io amin'izao vanim-potoana izao
no firenena anisan'ny matanjaka de matanjaka indrindra eo amin'ny tontolo fananakarena kanefa tsy matahotra an'ilay Andriamanitra parinlanitra sy ny tany a satria de fantatsika tsara fa manany ny Andriamanitra zay inony ny olona any amin'izany firenena izany. Itoy lalindalinatsika satria everinay fa efa ampy alalanao ny tanjon'ny fandarana iarantsika ny 12 fandarana 12 émission teo anoloana nyresana andeha ingatsika ary iroso lalina kokoa ao anatin'ny tontolo mpivavahana satria tamin'ny fandarana farany teo dia efa nyresanay avy eo amin'ny réveil biblika taminao ny amin'ny hoe misy karazana soloky misy karazana fanaovana risoriso ara-pivavahana amin'izao vanim-potoana zao amin'ny fampiasana ny arena sy ny volan'ny pino ao anatin'ny fiangonana na ao anatin'ny reny communauté ara-pivavahana samihafa ireny. Tahaka ny nataontsika nandritra an'izay volana maromaro zay dia hijery fomba fijery ny baiboly aty amin'ny fahasoavana isika ary hijery fomba fijery ny baiboly any amin'ny testamenta taloha ny momba ny antsotsika hoe arnaka ara-pivavahana na kolokolo risoriso zay ilazantsika azy eo amin'ny tontolo ara-pivavahana amin'ny famitahana ny olona amin'ity fitadiavana harena ity. Jesosy Kristy tompo avany Nazareta ao amin'ny filazantsara no Matthieu 5:20 toriteny anisan'ny goavana farany nataony tamin'ny androny nofony no mampitandrina atsika kristianina hitandrina eo anoloany zay fiavin'ny olona mpanao fahagagana maro be amin'izao andro farany izao. Ao amin'izany filazantsara amin'ny Matthieu 5:20 zany ary moa ny tompo de miteny mihitsy ny farazo atao na de ny olom-boafidy aza de ofitahiny dia mianatrety moa tsika mianakavy mba ho anisany anankiray tsy ho voafitaka amina karazana eritreretana mirakla misy amin'izao vanim-potoana izao isika. Mirakla tokoa ve misy amin'izao vanim-potoana izao zao no lazain'ny baiboly araka ny fampianarana teo anoloana netitsika ny amin'ny hoe iza no mpandray tamby vo afaka manana inspiration hitondrana vahaolana eo amin'ny fiainanao na amin'ny lafiny ara-materiel na amin'ny lafiny ara-pitiavana. Zarentsika aloha tsara zany ny baiboly dia izao fandarana efatra manaraka zao zany itoizatsika ny amin'ny fandarana tany amin'ny fahadimy sy ny fahaenina tany nanambaranay hoe any aoriana kely dia asio anay anareo ny hoe misy fiatraikany eo amin'ny fiainako avy ny taranatsika ny fitadiavam-bola sy ny fiarikarena mifanohatra amin'ilay sitrapon'ilay nahariny lanitra sy ny tany raha ny safidy anaraka baiboly isika. Sokavy ary ny baibolinao ao amin'ny bokin'ny Joda. Joda dia tsy iza fa mpaminany farany ao amin'ny bokin'ny fahasoavana izy io alohan'ny bokin'ny apokalipsa. Sokavy kely ny baibolinao ao amin'ny bokin'ny Joda tonao any amin'ny farany fotsiny zany ny baiboly dia apokalipsy ny farany ao dia alohan'ny apokalipsa misy bokin'ny Joda. I Joda eo amin'ny tsisy toko izy, tsisy toko satria boky ray fotsiny ity faminanina farany ato amin'ny bokin'ny testamenta vaovao ity. Joda zany raha fiteny de hoe toko voalohany dia vakitsika eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 11 hoy baiboly fa ireo kosa dia miteny ratsy zay zavatra rehetra tsy fantany akory ary zay zavatra fantany fotsiny tahaka ny fahalalan'ny biby tsy manan-tsaina kosa dia no animbany ny tenany hahita lozy izy efa nimona fatratra hanaraka ny fahadisoany Balama hahazahoany tamby ary efa ringana tamin'ny fihodinany kora izy. Hoy ny baiboly hahita loza izy ary lay izy resany eto tsy iza le izy resany eto fa lay olona izay mandeha amin'ny lalany izy ozy ny baiboly mandeha amin'ny lalany Balama hazony tamby. Misy olona am'izao vanim-potoana zao ifandresantsika tany amin'ny fandarana tany aloha tany amin'ny hoe
ina moa ny atsona hoe tamby ny atsona ho azy tamby mazava ho azy a sarana fankatoavana sarana fankatovana sarana fisikidina zany ny atsona hoe tamby raha miresaka Balama ny mpaminany testamenta vaovao zany Joda ito amin'ity bokin'ny Joda ity a dia afaka mijery ianao mahafantatra kely ny tantaran'io lehilahy atsona hoe Balama io a ao amin'ny bokin'ny Nomery amin'ny bokin'ny fanisana zany ozy ny dika teny hafa ao amin'ny bokin'ny fanisana toko fa 220 a ka hatramin'ny toko fa 420 a ahitanareo an'io lehilahy atsona hoe Balama io izay mitady tamby tady vola zany mitady sarany amin'ny alalan'ny fivavahana iza moa ity Balama ity ny faminaniny Joda de miteny hoe zay olona rehetrarehetra mandeha amin'ny lalan'ity Balama ty zany de ahita ina ozy izy ahita loza izy fa efa mandeha amin'ny lalan'ny Balama maka tamby amin'ny alalan'ny fivavahana sokafy kely ny baibolinao amin'ny bokin'ny Nomery alalatsika sy alalanao a anty antsona hoe Balama ity io Balama io araka ny lazain'ny bokin'ny Nomery toko fa 220 manomboka eo amin'ny 2 dia toko fa 220 soramandry ny amin'ny Balaka sy Balama de Balama moa zany no antanitsika hoe iza moa ity Balama ity eo amin'ny 15 de naniraka olona izy hoany amin'ny Balama zanako Beora any Petora izay eo amoron'ny ony de eo amin'ny tany ny fireneny mba hapaka azy ka nanao hoe indro misy firenena mivoaka avy tany Egipta ary indro mandrakotra ny tany rehetra izy ka mitoby tandrifoko ko ankehitriny mba makanesa aty ka ozony hoay ity firenena ity fa mahery no izao angamba azo mamely azy isika ka androka azy hiala amin'ny tany aho satria fantatro fa zay tsofinao rano de vota ary zay ozoninao dia vooziny dia nandeha loholony Moabita sy ny loholony Midianita nitondra ny sarany fankatovana teny an-tanany de nakany amin'ny Balama izy ka nilaza taminy izay teniny Balaka izay ary hoy Balaka taminy mandria ty an'io alina dia maly ny teninareo arak'izay olazainy Jehova amiko dia nitoetra tamin'ny Balama ireo andrian-dany Moaba zay zany ny tantaran'ny Balama riava ozy ny baiboly ao amin'ny Joda izay olona makatamby an'izao vanim-potoana zao dia ahita ina izy ahita loza izy de hoy amantsy zay olona makatamby rehetra ve zay olona makasarana fitsaboana rehetra ve de zay hoe raha dokotera ny asanao mpitsabo ny asanao zany tsy fantatro raha pharmacien ianao raha mpiasa tany ianao a zay mpiasa mendrika inana mendrika azo karama fa izy ty Balama ity i Balama ity dia mpanao fankatovana tany amin'ny taniny Eufrata tany akaiky ny taniny Moabita tany tany akaiky ny taniny Midianita tany mpanao fankatova ary zay olona rehetrarehetra manatona an'io Balama io dia mitondra sara ny fankatovana Nomery toko fa 220 andininy 7 hitanareo tsara mitady fitahina ho an'ny fireneny lay lehilahy atsona hoe Balaka dia mitondra sarana fankatovana ho any amina pahita na mpanandro antsona hoe Balama de am'izay izy manatena hoe ozonina ny fahavalony ka andresiny Israelita izy mitondra sara-pankatoavana fantatrareo ve ny zavatoza misy am'izao vanim-potoana zao riavana fantatrareo ve ny nataon'ity lehilahy atsona hoe Balama ty rehefa nahazo an'ilay sara
rehefa nazo an'le tampy, rehefa nazo an'le vola avy any amin'ny mpanjaka ny Moabita sy ny Midianita i Balama, de hoy izy eo amin'ny 15 hoe mijanona ty amiko ianareo, fa zay lazainy Jehova amiko dia olazaiko aminareo. Ity lehilahy ty zany lehilahy mpanao inona? Lehilahy mpanao fankatovana, lehilahy piskidy, lehilahy pahita, lehilahy mpanandro, kanefa miteny amin'ny anaran'i Jehova izy. Ary ny resultat rehetra hitan'ny olona teo amin'ny asa nataon'ity lehilahy antsoina hoe Balama ity de zao: izay rehetrarehetra olona hozon'ny lehilahy io de voaozina, ary zay olona rehetrarehetra tenen'io lehilahy io teny pitahiana de voata. Fa io lehilahy io mpanao inona io? Mpanao fankatovana io, mpanao fankatovana io, piskidy io, mpanandro io. Raha mijery ny lalàntsika ny amin'ny bokin'ny Deutéronome 12 de ny Baiboly manjara ny olona zay misafidy hivavaka amin'ilay naharin'ny lanitra sy ny tany, sady hivavaka amin'ilay naharin'ny lanitra sy ny tany izy nanao skidy na anao mpanao fankatovana. Fa ity lehilahy ty ny alalanao zany fa olona manana esprit malin, manana esprit fanahy fampiviliana moa ny tenenan'ny Baiboly any amin'ny fahasoavana azy. Ity lehilahy ty de zao miteny amin'ny anaran'i Jehova izy: matorionareo aty amiko, fa rapisy de olazaiko aminareo zay lazainy Jehova amina. Nefa nisy mpanao inona? Nefa nisy mpomasy, izy piskidy, izy mpanandro. Ahoana zany no alalanao ny olona hoe sady miteny amin'ny anaran'i Jehova ty olony ty, kanefa piskidy io, mpanandro io, inona koa zany, mpanao fankatovana io, mpanao kabale io, mpanao mpisampy io. Mpanao mpisampy eo amin'le fivavahana kristianina ho any resahako fa ho an'ny olona tsy mino Baiboly tsy misady resy aminareo alohako amin'izao vanim-potoana zao, tsy indriko ihany zany. Fa misady resy amin'ny olona sady mampiasa Baiboly, sady miatso ny anaran'ilay naharin'ny lanitra sy ny tany, sady miatso ny anaran'ny Adona, miatso ny anaran'ny Ave, miatso ny anaran'ny Jehova, miatso ny Elohim. Nefa rehefa avy eo anao manao kabale, rehefa avy eo anao manao skidy, rehefa avy eo anao manandro, reny de tiako mampafantatra antsika hoe inona miandrany eo nozy amin'ny Baiboly? Ahita lozy izy. Azao ity fanaovana miracle ty, ity fitadiavana fitahiana ty, ity fitadiavana tsodrano vidimbola ty, de za miteny amintsika fa tsy ny fanahin'le naharin'ny lanitra sy ny taniny ao anatin'ny olona manao an'izany. Tsy maintsy nomena vola i Balama ahafahany manana inspiration eto. Satria maninona? Ny inspiration amin'ny mpano mpisampy tsy mivoaka raha vao tsy misy vola. Ka ahafahany manozona na ahafahany miteny fitahiana de mila inona izy aloha? Mila vola izy. Avadio ny Baibolinao, Nomery 2:4 alalatsika ny amin'ity Balama ity. Afantaranao ny olona mitaizana ao ara-panahy zany hoe ity olona mitaizana ara-panahy ty ve mody manonona ny anaran'i Jehova fotsiny, mody manonona ny anaran'i Jehova fotsiny ve ty olona ty, fa mpanao mpisampy, piskidy, dadarabe, mpanandro, mpanao fankatovana, mpanao kabale. Izay tsy ndreko tsara tompoko, fa ny kabale de tsy araka ny fahasoavana, tsy araka n'Andriamanitra, satria ny kabale de ny foroniny Hebreo na ny Israelita ifandraisany amin'le naharin'ny lanitra sy ny tany rehefa tany amin'ny tany ny fahababony izy. Fa tsy hoe nanao kabale ny Hebreo na nanao kabale ny Arabo de na olona efa manana ny Mesia anao, olona efa manana ny fanany avy indrindra anao ao anatinao de mbola andeha hanao kabale ihany. Ary ny kabale de tiako mampafantatra anao, tsy maintsy mitondra tamby anao any amina Cohen, any amina Araby, zay vao mety io kabale io, tsy maintsy mitondra sorony anao. De zako ny fampianarana nentina teo anoloana nitondrako fa Daniel, Abraham, Eli dia tsy mila tambo rehefa manao miracle. Ary ety amin'ny tontolon'ny fahasoavana de tahaka izany daholo. Fa reto olona maka tambo reto hoe maka droit de consultation re olona le mpanao kabale. Teneko anareo teto hoe atao batisa ny zanakao na atao batisa ny rainao na ny reninao de mandoa 15,000 ariary ianao. Tsofindrano ny zanakao de mandoa 3,000 ariary ianao. Maty ny reninao na ny rainao de manao fararakitra ianao. Ore olona, iza no mitady vola ao anatin'ny fivavahana iza?
fananizany ao anatin'ny olona amin'ny alalany fivavahana novana ho fitadiavam-bola. Ny olona mpanao fankatoavana manao an'izany mpanao fankatovana, ny olona piskedy, ny olona mpanandro, ny olona dadarabe. Fa ny alalanao fa olona manana ny fanan'Andriamanitra ny olona anankiray de maminany izy, mitsodrano izy, manampy amin'ny ady izy, manalanao amin'ny aretiny izy, na tsy misy sorona reo, na tsy misy tamby areo. Nomery toko 4 itsy amin'ny andininy voalohany izy ty Balama ity. Ary rehefa hitany Balama fa sitraky Jehova ny tany Israely de tsy nandeha tahaka ny teo anao skidy intsony izy, fa nitodika nanatrika ny efitra fotsiny. Hitany Balama fa sitraky Jehova ny tany Israely de tsy nitodika anao skidy tsony izy. Mpanao ino ny Balama riavana? Mpanao ino ny Balama? Mpanao skidy izy. Hitanao ny olona mpanao skidy rehetra alohan'ny andanany na ho any aminy de efa fantatra hoe mila mitondra inona, mila mitondra fanjaitra, mila mitondra kolamena, mila mitondra vola, mila mitondra dimy, mila mitondra renina, mila tsy maintsy mitondra tamby ianao. Zay va afaka manao zavatra anao mpanao skidy. Ny alalanao zany fa misy mpanao skidy fa mody manompo an' Jehova, na mety mifamatika am'izay koa. Ny alalanao fa misy olona milaza manompo an'ny avo indrindra kanefa manao skidy, de ahoana ny alalanao azy? Tsy afaka miresaka aminao io olona io, tsy afaka manome inspiration, lazaina fa avy any an-danitra, tsy afaka milaza ny haso anao io olona io raha tsy manome inona ianao aloha, manome tamby, manome vola. Ary ny olona mitady vola amin'ny fivavahana, ny olona mitady vola amin'ny fivavahana, averiko aminao ihany Joda toko voalohany vakitsika teo, ahita loza izy, lozany miandro ny olona mitady vola amin'ny fivavahana. Azana mampafantarantsika fa ny olona tsy inspiré raha tsy amin'ny alalan'ny fitondrana tamby sy kidy zany ataon'izany olona zany. Tsy ny parakle teo zany, tsy ny faran'Andriamanitra zany, tsy ny farany avo indrindra zany, piskidy zany. Fa maninona tsy maintsy manto vola anao vavaka manina tsodrano. Ho avy vamitona malitsika ny nataony Isaka tamin'ny Jakoba sy Esau. Zay eritreretin'ny olona am'izao vamitona zao zany, be de be ny père spirituel na ny ray ara-pana araky ny eritreretiny. Hoe tsy afaka mitsodrano, tsy afaka mahazo ny tsara indrindra, tsy afaka mahazo an'le tsodrano mampahomby amin'ny fiainana raha tsy vidina amin'ny alalan'ny tamby aloha ny rainao ara-pana. Zay vao afaka mitsodrano anao izy. Matoa zany Joda manoratra an'izany ao amin'ny mpivavaka kristianina izay matahotra ny Mesia. Dikan'izay na de aty amin'ny fivavahana kristianina aza zany de mbola misy olona ihany koa manana ny fanaon'ny mpanompo sampy sy ny piskidy io, mandray tamby sy ny mpanome tamby. Ny mpandray tamby zany mazava ho azy piskidy, mpanandro, mpanao fankatovana, mpaminany santo. Ny mpanome tamby zany mazava ho azy ny olona mpitady vola sy mpitady arena sy mpitady fitahina sy mpitady tsodrano, na tsy avy amin'Andriamanitra azy, sy ny olona fitahy ny mpaminany sandoka rehetra. Ahoana zany ny alalanao hoe olona manana fanan'Andriamanitra ve mpitarika ara-pananao io? Ahoana ny alalanao an'izay? Jesosy de niteny izay mitory filazany tsara tompoko de azo fivelomana amin'ny filazany tsara. Fa Jesosy tsy niteny izay mitory filazany tsara de omena fivelomana amin'ny filazany tsara. Samy hafa zany, samy hafa tsara. Ka tanterao ny tenin'ny Jesosy Kristy tompo ao filazany tsara matetika 720 hoe mitandreminareo fa misy mpaminany sandoka sy Kristy sandoka am'izao vanim-potoana zao manao mirakla. Ary le izy raha ny tena fiteny zany de hoe tsy hoe manao mirakla akory le ny mpanompon'Andriamanitra reny,
fa manao mazi mihitsy. Manao mazi ny olona satria tsy afaka manao fahagagana eo aminao ary tsy afaka mampahita fahagagana eo aminao raha tsy mipenao. Zay nge le hery le pouvoir nananany Balama. Zay le herina le pouvoir nananany Simona ao amin'ny asan'ny apôstôly toko vavalo Piskidy. Mpanao maziry ao olon'ireo fa ny olona maro zay matahotra an'ilay naharinaritra sy ny tany kosa de mitsoka loza. Ka raha mpanompon'Andriamanitra ianao mianao eto am-pamaranana, mila amin'ny loza, mila eo amin'ny loza fa lazain'ny bokon'ny Joda fa zay olona rehetrarehetra mandeha amin'ny lalan'ny Balama de hita loza izy. Toy izay antsika mifandarana rehefa avy eo amin'ny fandarana ao aorianany ity zay indray aloha fiarahantsika zany tao anatin'ny 10 minitra vitsivitsy ity tomboa amin'ny fahasoavana manaraka indray tsika miona veloma tompoko.